anaka fifantatrao angamba ao fa nefa ianao dia mahalala tsara. Fantatra ny fipetraka ao sy ny fitsanganao. Fantatra tsara ny alianao rehetra. Na ny volom-bamonao azy dia vao hitako avokoa. Satria no arito tahaky ny endriko ianao. No amiko ny ivelomanao sy ekenao ary iainanao. Satria teraka ianao. Fantatra ianao fa ny ianao tsy mbola noforoniko. Mitendreka ianao mba ho fiderana amin'ny voninahitra. Tsy zava-poana ianao fa ny andro voatendo anao dia voasoratra eo amin'ny boky. Mitendreko ny fotoan'andro ivelomanao sy misarika ny fonenanao. Mahatahotra sy mahatalanjona no nanaovako anao. Izao no namolavolanao tao kibon-drenonao. Izao no mpiasa namoakanao avy tany kibon-drenonao. Misy mba n'ireo tsy mahalala ny endrika. Tsy lavitra aho ary tsy tezitra satria izao dia fitiavana. Ny fitiavany iray no tiako aseho anao. Satria zanaka ianao ary izao no rainao. Tiako mihoatra noho ny fitiavany rainao niteraka anao ianao. Satria izao ny fahatanterahany iray. Ny fanomezan-tsoa rehetra azonao dia avy aty amiko. Izao no miay sy mikarakara ny ilainao rehetra. Ny fikasako ny hoavinao dia fikasana feno fanantenana hahatonga fiadanana. Fa fitiavana mandrakizay no fitiavako anao. Ny zava-tsoa tiako omenanao dia tsy voaisa tahaka ny fasy. Mifaly eo aminao amin'ny fidiana aho. Tsy hitsahatra amin'ny fahasoavako anao aho. Satria rakotra soa ianao. Ambolenao amin'ity tany ity amin'ny foky rehetra sy ny fanahyko rehetra tokoa aho. Ampisehoko zavatra lehibe sy sarotantarina ianao. Raha hitady ahy amin'ny fonao rehetra ianao dia hita ahy. Raha miravoravo amiko ianao
dia omeko anao izay reny fonao rehetra. Satria izao no miasa ao anatinao nanomeanao ireny familiana rehetra ireny. Fa izao mahay manao ny zavatra rehetra, mihoatra lavitra izay heverinao. Satria izao no manome fanantenana sy fampihenana anao. Izao no ray ny famirapo sy fampihinonana amin'ny fahoriana rehetra. Akaiky anao aho, rehefa torotoro fanahy sy mangorakoraka ianao. Tahaka ny mpiandondro mitrotro ny ondriny eo an-trefany no hitrotroko anao. Mifafako ny ranomasinao rehetra amin'ny masinao, ary esoriko ny alahelo sy ny fanaintenany ary ny fitarainana izay mahazo anao tety an-kany. Izao no rainao izay tianao, tahaka ny fitiavako amin'ny Jesosy zanako. Satria amin'ny Jesosy no nampahafantariko ny fitiavako anao. Jesosy no entiny tenako sy famirapiratany voninahitra. Tonga izy, ampiseho anao, fa izao dia momba anao, fa tsy hanohatra anao. Ary izy no teny anao, fa tsy nanisany sady sonao akory aho. Fa maty Jesosy mba hampihavana antsika. Ny nahafatesany no fampisehoko ny fitiavako lehibe anao. Nomeko anao ny tiako rehetra mba ahazoko ny fitiavanao. Raha manaiky ny fanomezan'i Jesosy zanaka ianao, dia mandray azy. Ary tsy hisy asaraka anao amin'ny fitiavako. Misy fifaliana lehibe ny an-danitra, ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka. Izaho ny tena ray, ary ho ray anao, mandrakizay. Ny fanontaniako ary dia manaiky ny zanako ve ianao? Miamby anao aho. Ny rainao izay tianao, Andriamanitra.